Ravatomanga ve de inona moa zany mila andany vola be ohatr'izany zay vao mampitombina an'le plan B. Zao le resaka e, aleo tsy tsy naka position mihitsy aho fa resaka vita malaky. Resaka hoe Siteny a plan B Ravatomanga. Lasa aloha. Za fa nangataka porofo hoe manana porofo ve nareo fa Siteny a plan B. De zay foana ny asisika, zay foana asisika nefa le porofo tsisy. Samy manana soupçon daholo, samy mieritreritra daholo mety zao. Fa za a, misy zavatra anakiray a, hitako hoe mitombina kokoa le raisonnement-ko fa nareo koa ady hevitra le izy a, de anjaranareo koa milaza fa hoe tsy mitombo zany eritreritr'i Koto zany. Zao le izy, raha ohatra volan'i Ravatomanga no ampiasain'i Siteny, hoe juste hoe alasana an'i Rajoelina, izy ve de handany vola be, vola be nge io e, misy hélicoptère efatra, avion, ny artiste, ny fitetenam-paritany hatrany an-dafy hatrany aiza aiza, vola be, ka moa ve Ravatomanga ve de inona moa zany mila andany vola be ohatr'izany zay vao mampitombina an'le plan B tsy haiko ahoana fanazavana zany en plus n'izany a raha raha ohatra ka hoe nanomana izy nanomana hoe no propagandy mafonja be i Siteny a de am'izay Siteny sy Andry Rajoelina no premier premier tour a miditra deuxième tour fa raha situation am'izao fotoana izao ny candidat sasany efa tsy milatsaka de maninona mbola manafatra hélicoptère ihany hélicoptère le Siteny le afako afako omaly iny ah omaly ah zay na porofo hoe raha ohatra situation ohatr'izao de efa tsisy candidat hafa tsony ah fa de le iza moa Daniel sy i Andry Rajoelina Daniel moa zany efa tsy mi-existe iny satria Tsisy propagande tsisy ninoninona fa figuration fotsiny. De efa fantatra zany zao fa i Siteny sy Andry Rajoelina no mpifanandrina am premier tour. De mbola voatery ve Ravatomanga handany vola hanafatra hélicoptère hafa koa ndray? Tsy haiko na azonareo le le raisonnement. Euh, lasa aloha e. Tsy haiko na azonareo le le tiako tenenina. Tsy mila mandany vola intsony Ravatomanga amin'ny situation ohatr'izao satria de toute façon i Andry Rajoelina sy Siteny zany ny valable amin'izao fotoana izao. Eh, ka maninona izy mbola manafatra inona moa zany hélicoptère? Hélicoptère avy any Sud Afrique le omaly iny an. De hoe lazain'ny Ezra TGV fa hoe nisy vola Amin'ny caisse tao ao anatiny ao. De izay zany amiko. Zay zany ny amiko a, porofo a, fa tsy volan-dRavatomanga io. Satria inona ary ny ilainy, ny ilany mbola andaniana vola be ohatr'izao nefa fantatra fa tsy maintsy i Randry Rajoelina sy Siteny ny deuxième tour. Na dia mijaly toy izany aza ianao, mahareta zandry, tsy maintsy ho tafita. Averiko le raisonnement. Averiko raisonnement. Raha ohatra ve ka ampandany ny inona éliminer candidat hafa noho ny antony IPN Ravatomanga ny Siteny de amizay zany hoe Andry Rajoelina sy Siteny deuxième tour satria éliminer iza moa i candidat potentiel ohatran'i Ravalomanana De izy roalahy no deuxième tour a, de avy eo a mandefa manome échappée belle ny Andry Rajoelina fotsiny Siteny. De amin'izao fotoana izao efa tsy nilatsaka le candidat sasany. De inona mbola andanian'i Ravatomanga vola be amin'ny Siteny amin'izao fotoana izao? Zao manko le izy, nareo mieritreritra fa hoe za pro Siteny, tsy pro Siteny mihitsy aho, be dia be mihitsy zao raha misy zavatra mitranga kely de ahoana Siteny, ahoana Siteny, non, tsy pro Siteny za fa ny situation hoa, ny situation hoe hoe raha ohatra ka mi-s'abstenir daholo ny olona tsy hifidy amin'io fifidianana io de tonga de lalana mazava be ny andehanan'i Andry Rajoelina. De lalana mazava be ny andehanan'i Rajoelina de tsy maintsy maka alternative zany ohatra Siteny angamba no afaka manohitra an'le satria Siteny toa manana popularité ihany. Zay le ideko. Fa nareo moa zany a miteny hoe ah tolona tolona tolona, natao ny tolona fa tsy hay na tafavoaka izy io. Ny ideal amiko a dia ny tsy fisian'ny fifidianana. Hoe foanana io fifidianana io. Nefa ahoana moa ny afahantsika hanafoanana fifidianana raha ohatra ka basy sy sy tafondro mikararana ary amin'ny mitifitra hanao forcing izy. Dia hanao forcing hatramin'ny farany Andry Rajoelina amin'io zavatra io. Dia ho ataony foana io. Dia raha vao tsy mifidy nareo dia izy irery zany ny eo. Kanefa zao kosa, na lany eo aza ny Rajoelina, tsy légitime mihitsy ny fahalaniana. Tsy légitime mihitsy na amin'ny, tsy haiko communauté internationale na hanaiky an'ilay izy, hita hoe anatin'ny tsy filaminana, anatin'ny tsy faharan-dalàna, Anatin'ny kopy soroka io fifidianana io, raha lany eo izy dia communauté internationale mety tsy reconnaitre dany. Nefa ny communauté internationale dit la France. Zaran'ny la France ange i Andry Rajoelina no lany e. Aiza tsony izy ahita président frantsay manana nationalité française sady bado. Zay nge, zay nge, zay nge ny tena fidianan'i la France ny Rajoelina e. Ah, manana nationalité française izy sady bado, ah, de azo manipulena, de zay koa ny ilàn'i Ravatomanga ny an'i Rajoelina, zay ny anohanany an'i Andry Rajoelina, satria iny atokisany iny, atokisany iny satria sady mpiara-manao alina no tsy olona, inona moa zany, tsy olona mafy loha na intelligent. Hoe tsy azo atokisana na hoe tsy azo manipulena, fa iny azo manipulena dia zay no mahatonga ny la France hanohanany an'i Rajoelina tamin'ny fanonganam-panjakana, dia zao indray hiditra président dia mi-arranger an-dRavatomanga i Andry Rajoelina latsaka ahafahany manao ny business-ny. Dia raha ohatra ka atao io fifidianana io, tsy maintsy lany moa zany Andry Rajoelina zany raha jerena ny Ceni anazy, ny HCC anazy, minisiteran'ny fitsarana anazy, ny governemanta anona anazy, ny hatramin'ny mpiasam-panjakana ampiasainy ho anazy, hatramin'ny tomobilam-panjakana anazy, ny gouverneur anazy, anazy, anazy daholo. Omeny vola daholo daholo daholo. Dia izy zany théoriquement tokony lany eo. Rehefa lany izy a, Dia hi-reconnaitre sa tsia ny communauté internationale? Dia raha tsy reconnaitre ny communauté internationale, de toute façon an, fahitako azy an, io grevy io tsy hijanona io. Tsy possible mihitsy hoe hanaiky amin'izao ilay olona satria ny olona tsy tsy mirevy an'i Andry Rajoelina. Manao faradoboka izy maximum izy artiste misy 120 no entina amin'ny Coliseum androany an. Inona moa ny antony tondralina artiste 120? Nefa adversaire lah raha tsisy satria eh, inona moa zany mandresy lahatra tena eh, inona taterana olona amin'ny camion raha ohatra ka sûr lah satria geste ny TGV mantsy de hoe premier tour de vita premier tour de vita ka raha premier tour de vita maninona lah maka eh, artiste 120 Zay le izy, maninona ialahy no maka rano fa fantatra mihitsy hoe hoe fantany hoe tsy reven'ny tokony izy an. Tsisy mila anazy tsony ny pokona. Tsisy mila anazy tsony ny pokona. De matahotra ny hoeny izy hoe tsisy olona ho any amin'ny anona any. De aleo no maka artiste vrakiny be de omena vola ny olona ao mamakany, omena spectacle, taterina amin'ny camion mihitsy ny olona. De mizesta le ry iza moa Toavina Rabe hoe eh jereo fa feno. Mizesta koa hoe ry dadan'i Jemima hoe eh jereo fa feno. Zavatra taterina lahy amin'ny camion sady omena la vola ve? Fa raha ohatra ka tena raha ohatra ka tena tena sahy, raha ohatra mamim-bahoaka tian'ny vahoaka zany an, inona ny ilana an'izany rehetra izany? De raha ohatra moa zany ka i Siteny no lany ny inona moa zany? Amin'ny premier tour zany moa zany ny reste ny lany zany ny aloha de misy mba tsara an'izay a hoe mba miala any Rajoelina mba miova zavatra hafa satria raha ohatra ka tsy Ravatomanga manome vola an'i Siteny fa olona mety hoe any Sud Afrika na hoe olona avy any Russie na ohatr'izany mba miova système. Na possible koa hoe angatahana amin'ny Siteny ny fampiresahana hoe ahoana fomba andaminana ny zavatra satria raha zay Andry Rajoelina tsy tsy tia miresaka amin'iza n'iza, tsy miresaka amin'iza n'iza, tsy te halala an'iza n'iza fa kopy soroka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ary raha elah manakatsakana ny diany eo dia tsy firiny, tsy mampaninona Andry Rajoelina mihitsy mitifitra, tsy voalohany mihitsy i Andry Rajoelina no No inona moa? Nidirany teo efa fanonganam-panjakana. Ka raha ohatra hoe hanalana azy eo dia eritreritra hoe marche pacifique. Impossible. Bany tsy mitsitsy iny, tena tsy mitsitsy iny. Gadrany izay gadrany, tifiriny izay tifiriny. Fa tafavoaka fa de zavatra possible aloha de hitohy ny inona moa zany ny tolona ary ingérable ingérable ho an'i Andry Rajoelina, sarotra amin'i Andry Rajoelina ny hanao an'io fitondrana io satria ingérable ny olona, ho fantatrao zao fa olona tsy mirevy anao, fantatrao fa ny olona miandry kendry tohana fotsiny aminao, de jereo ary na amin'ny antenimierampirenena ary hanala an'i Ramatoa Christine Razanamahasoa tonga efa Vondrona daholo ny député rehetra hoe tsy afaka eo zany io satria ny majorité mitazona azy amin'ny toerany eo. Dikan'izany zany tsy majorité intsony ny ny IRD ao amin'ny assemblée nationale. Ka rehefa tsy majorité ao dia tsy zavatra tapaka ataon'i Andry Rajoelina amin'ny ahoana ny ahafahan'i Andry Rajoelina mitondra nefa ny tsy manana majorité ao amin'ny antenimierampirenena. Sady d'ailleurs inona moa zany? Terenao ny olona hoe ianao ny président. Forcer-nao par tous les moyens, ambaranao basy olona tsy araikinao président. Lany président anao an, fa ny olona tsy hanaiky anao. Ny olona tsy hanaiky anao, ahoana ny ny afahanao mi-gouverner vahoaka tsy tia anao an, vahoaka terenao an amin'ny fahalatsahanao. Zay ny fandehan'ilay izy.